Anareo izao. Ny hafa. Tantara indray miseho, nosoratan'ny Dokotera Rakotondramiarana Tantely. Hovelomin'i Rakoto, Nofy, Eric. Miaraka amin'i Rojo Ranaivasoa sy Nanja. Mandrindra ara-teknika, Onja. Manatontosa, Saholy Rakotonanahary. Dada! Manao zavatra angaha Dada? Ohatra hoe, ny atao ve moa leroa rahoviana no tsy hisy fa lazao ze ilain'i Lana amiko a! Ka tsy mampaninona an'i Dada zany raha sady miresaka amiko no manao an'izay zavatra ataon'i Dada ihany Dada? Lazao lesy ze tian'i la ho lazaina fa eo alah no be safary io. Tsy zany ary Dada fa misy fihaonambe. Dada! Dada! Azafady kely ange Dada e! Aiiss! Mba marenina kely aloha fa tsy mahalala fomba tsy. Tsy hitandrina angaha fa mbola miresaka izay mianaka? Aiza koa nareo izay miresaka eo? Ka ny tapahan-dry tsy inona ko. Ko maninona ary raha narindrina ny varavarana dia nandona e? Aa, ndana aloha ndry mivoaka any fa ny resakay mbola tsy vita e. Dia akatony tsara io trano io an. Shii! Za tsy hivoaka fa nga an'lah re ry dada. Za koa mila azy. Elah efa ela niresaka taminy teo fa anah ndray zao. Maninona? Zany ka. Sao dia voafelaka eo fa mandehana re e! Eh eh, milamina nareo dahy fa inona ary ty e? Ka izy ve ry dada tonga dia avy avy be avy any e? Tsy mahalala fomba mihitsy. Za tsy hiala eto e! Hum, kanto a, kanto, mandehana aloha anao sombinaiko fa avy eo tsika mianaka miresaka e, ndana aloha. Hum. Mandehana honko eo mbola miaina eny eo ihany. Hum, ko maninona raha mijanona eto mandrapatonga ny anjarako ka? Sao dia efa misy. Mandehana aloha fa vetivety fotsiny ange e! Ianao koa ohatran'ny zazakely an! Ka mila maka rendez-vous zany rehefa hiresaka amin'i Dada? Tsy misy an'izany re ry Kanto a! Tsy fanao fotsiny an ny mihaino resak'olona azonao? Za foana zany no tsy maintsy mandefitra. Zany no izy rehefa zandry olona e! Aoka izay hoa fa mandreraka be mihitsy nareo dahy a! Na dia resaka maika aza izany dia aleoko hiandry ny sitrapony Andry. Lasa aza izany. Nareo ve tsy leon'ity ady lava sy mifandrambatra ity mihitsy e? Tsy miady re izay ry dada fa mifandrangitra fotsiny e. Hay. Ka ento amin'izay ary ity resak'ialahy e. Lany fotsiny ny fotoanako ko. Hum. Misy fihaonambe momba ny literatira izay hoa dada amin'ny tapa-bolana ka mba te handray anjara aho. Dia aiza izy io ka? Any Antananarivo ka. Dia inona no entin'lah any e? Aiza ialahy no hivantana? Ary hafiriana ihany koa izao izany ka? Misy namako izay manana trano any, dia efa nanaiky ny ray aman-dreniny ny hijanonako any mandritra ny 3 andro. Na mihoatra aza hono tsy maninona mihitsy. Hum. Mba tsara fanahy kosa ry zareo izany nefa. Nefa ahoana hoy dada? Ka tsy maintsy vatsiako vola ihany lah fa efa sarotra anie izao ny fiainana ka. Tsy azo atao ry ty ny manararaotra ny fahatsoran'ny olona e! Ehe! Tena marina izany ry Dada. Dia misaotra betsaka e! Hiezaka hifandray amin'ny karazan'olona maro sy malaza any sady handray anjara amin'ny fifaninanana asa soratra ihany koa. Hay, tsara izany leroa a! Asa andrato avy no fanevantsika fa sarobidy toy ny fahendrena io e! Aza matahotra ry Dada fa mbola tsy hijanona hatreo akory aho e! Mbola vao ny lalana mankeo amin'ny zana-tohatra voalohany ity hodiaviko ity. Fa mbola tsy nizana-tohatra akory. Ny tso-dranonao dia ampy ho hery ho ahy ry Dada. Eny ary leroa, maleova mahalasana a! Ary raha sendra tsy fahombiazana a! Aza malaky mametraka penina fa ny ao anatin'ny lahy mbola tsy ritra a! Misaotra ry Dada a! Ary aleo aloha hidina any ambany amin'izay sao dia tezitra eo kanto e! Marina tokoa izany, mandehana ary e! Kanto a! Kanto a! Ahoana e? Mandehana amin'izay ndry raha hiresaka amin'i Dada fa sao dia mitomany eo ka hanahirana e! Sao dia ataon'i Lafa be koretaka ary aho. Tsy tiako fotsiny ny fomban'lah tsy mahalala zandry io. Tsy hoe tsy te hahalala aho fa tsy maintsy asiana lamina amin'ny fiainana ry Kanto a! Dia alamino eo ary ko. Ô ry Kanto a! Ary aiza izay vary nandrahoan-dry e? Vary inona no andrahoako eo e? Hein! Tezitra angaha ndry ka tsy nanao n'inon'inona? Ndry! Fa marary angaha ndry ry Kanto a? Tsy marary izany aho fa saika hilaza fotsiny aho teo hoe lany ny varintsika ka mila mividy fa hidy ihany ny mpivarotra. Nefa moa nolazainareo hoe. Ka maninona raha tonga dia izay no lazaina fa tsy nilaozana nidongy tamin'i Dada teo e? Ka tsy navelanareo niteny ange aho tsinona e! Ireto zaza ireto an! Mandreraka mihitsy. Ah, mandehana mitady mpivarotra fa alina ny andro e, ilaozanareo mifamaly eo fotsiny a! Za aloha tsy handeha hivoaka any intsony f'efa maizina ao ivelany ao e! Zay, zay le valifaty zay. Maninona zao raha miaraka isika sy ndry? Andraso eo Paoly. F'izaho angaha no nahatonga an'izao? Ein, ampy izay ry izy mianadahy. Ity ny vola dia mandehana ry Andry mitady mpivarotra fa alina eto am-piadiana hevitra eto ny andro a! Ka tokony efa tamin'ny atoandro ndry no nilaza fa lany ny vary tao. Fa angaha moa izaho irery no tsy maintsy mijery an'izay lany ato ka? Ohatry. Samy sahirana isika. Ka tsy indry ve no mandrotsa-bary farany tao e? Ka be ny herehako e! Manao fanadinana rahampitso ka tsy tsaroako tsony izany. Lasa aloha e! Efa tokony hatory mihitsy aho izao fa noana ka tsy hahatsindry tsihy. Ka mandehana ary re matoa aloha sao mahita tory ihany ry Kanto a! Fohaziko rehefa vonona ny sakafo hariva e! Mandehana izany zanako izany sao reraka loatra ianao e! Fa hono ary Dada? Ahoana ry Kanto a? Fa inona kay ny resaka nataon'i Andry tamin'i Dada teo no dia tsy azo notapahana mihitsy e? Any aminy ndry miresaka fa izy ange no tompon-kevitra e! Hay i Dada koa rangaha! Aleo ary aloha andeha hatoritory aloha rehefa tsy hiteny ihany Dada e! Mandehandeha harivariva an! Ah, hihainiko marina. Ary ho aiza amin'ity andro efa maizim-bava vilany? Tsy matahotra? Mitady anao aho fa mandrosoa aloha ao an-tranoko e! Fa aiza moa nareo no mipetraka e? Ety akaiky ety angaha? Ie, itsy trano fotsy lehibe itsy. Ndao handroso aho fa omeko izay tianao ianao. Aa, ka sao dia tsy misy ao aminareo izay tiako? Andray! Fa inona no tianao? Sady tsy izay misy ao aminay ange izany fa izay tianao aty amiko e! Hein. Moramora aloha ianao fa ohatran'ny sahisahy be ange ianao izany e! Vary izao no ilaiko ka hitako fa tsy misy ao aminao dia aleoko mandeha mitady mpivarotra fa maizina ny andro. I Andry a! Hum? Izaho koa hiaraka aminao. Aa, misaotra fa aleo handeha irery e! Miverena eto raha tsy mahita fa ampiako. Maninona anefa ianao raha mandeha mody fa tsy mirenireny ety an-dalana ety ohatran'izao e? Fa miandry anao hanatitra aho. Try, trano akaiky kely io ve dia mila mpanatitra ry haingo a! Fa inona anefa no atahoranao tsy handrosoana ao an-tranoko e? Za ve? Aa, tsy ianao fa ny ataonao. Hay, mba misangisangy re aho fa za ve dia hahavita inona mety hampaninona anao eo e? Ianao mihitsy koa angamba no tena ratsy saina meloko. Ka ohatran'ny hafahafa ange ny resaka ataonao e. Hafahafa ahoana? Sa rehefa tsy mitovy amin'ny resakao sy ny fomba fisainanao dia hoe hafahafa? Zay ange no tsy mampitovy antsika e. Maninona? Dia tsy te hahalala ny momba ahy akory ve ianao amin'izany fahasamihafana hitanao izany fa tonga dia manidy varavarana? Aleo aloha hilamina dia misesy fa sarotra be izy izany e. Amin'ny manaraka mianatra mamantatra anao bebe kokoa. Zay ahay. Fa raha mila fanampiana hoa ianao dia lazao aho an. Misaotra fa aleo amin'ny manaraka e. Mpivarotra vary izao no ilaiko. Zay aza mpivarotra ko. Sady mbola misy vary mihitsy ao raha izany foana. Aza dia mananihany be loatra ohatran'io ianao fa za zany efa very hevitra mihitsy eto am-piresahana aminao. Hay! Izany koa ve dia hisangiako aminao e! Jere a! Hum? Ty amiko ity ny lakile an-tsena raha tsy mino ahy ianao. Dia iza amin'ireto trano fivarotana ireto ny anareo izany? Ity aorianantsika ity ka. Ka tsy mbola nahita anao nivarotra tao mihitsy aho na indray mandeha aza. Izany ve? Ka vao haingana izy io no lasanay fa an'i dadatoanay namidiny taminay ka izany no antony tsy mbola nahitanao an'ny varotra tao. Hay ve? Sady dadanay koa ange efa nanakarama olona hitazona an-tsena e! Ka inona intsony moa no tokony handehanako ao? Manidy tsena amin'ny hariva ihany no ataonay dia mba anjarako ny androany dia izany no nahitanao ahy teto. Hay va re? Ka tsy misy izay tianao amin'izay ve izany aty amiko? Inona ohatra? Fa ny lakile an-tsena re ry Andry a! Aty amiko dia omeko anao. Diso kely ianao teo a! Tsy ny lakile no ilaiko fa ny vary. Aleo atao hoe izany mba tsy hifandirana e! Hum, eny ary e! Aleo hovahiko avy eto amin'ny varavarana fidirana eto. Zay! Mandrosoa ry Andry a! Aa, tonga dia hafatraro ao re ry haingo ny vary dimy kilao dia ity ny vola. Mbola hiditra any indray ve aho e? Tena matahotra ahy mihitsy ange ianao izany e! Lehilahy be io ve ianao dia matahotra vehivavy kely ity? Za nga mpinan'olona? Ka izay maha kely anao izay indrindra no tsy mampety ny hidirako any e! Dry? Fa maninona? Sao dia tratran'i dadanareo aho ka lazainy fa manodikodina anao ka! Tsy mitombina mihitsy izany ahiahinao izany. Dia tsy omeko ny varinao raha tsy miditra aty ianao. Humm. Manahirana ahy mihitsy ianao ity ry haingo a! Ndao indray ary e! Ity. Ty ary ny varinao dia ndao hody amin'izay e! Sa ianao mbola manan-kambara amiko? Mbola manan-kambara aminao mihitsy aho fa aleo any am-pianarana isika no manohy ny resaka. Tandremo ary tsy mitady akoho rehefa any a! Ho tadiaviko re ianao fa aza matahotra e! Mahaliana anao amin'izay angaha ny miresaka amiko? Mahavariana mihitsy. Tsy nampoiziko miresaka be ohatran'izany ianao. Sady be vazivazy no mahasarika. Ohatran'ny tsy andriko izay hahitana anao indray. Aza mody e! Ndao hatory aty aminay dia mifankahita foana isika. Aa, ndao hivoaka dia hidio ny tsena fa tena alina ny andro e. Jereo ange raha misy olona intsony ny lalana e. Sao gaga ao koa ny ray aman-dreninao. Dada sy Kanto any izay angamba mitebiteby ery. Oay, marina tokoa izany. Tena samy variana isika. Veloma amin'izay ary e. Fa angaha dia tsy mba hanatitra hatretsy am-bavahady akory ity ianao? Mba mihanta koa ange ianao izany e. Eo ve dia lavitra? Eo aho mba tantano fa maizina ny lalana ka tsy hitako sao tafintohana eo ny tongotro ka. Eo indray ary e. Izay. Tonga an. Zay fa dia velomy haingo dia mbola misaotra betsaka anao aho an. Velomy Andry, rahampitso izany an. Miandry anao aho. Andry gaigy o. Alina ity ny andro. Tsara tarehy loatra iny zazavavy iny an. Sasa loatra izy tamin'ny voalohany ka natahotra aho. Hum, tsy azo tsaraina avy aty ivelany marina ny olona. Raha ny fitafiny aloha mampitsoaka e. Izany angamba no tsy mba nanatonan'ny ankizy azy. Ohatran'ny babony izany an. Raha izay fombafomba ety ivelany ange ka azo ovana e. Angamba mety mijaly izao iny fa tsy mba misy namana satria hetaketahan'ny ankizy amin'ny fomba fiteniny sy fitafiny ka manirery ery. Ka raha izany aleo aho ho namany e. Sitrany izy mba ho faly sady mba miampy iray koa ny namako amin'izay e. Hafa tokoa aloha izy e. Tsy dia mahazatra nefa tsara ihany araka ny teniny mba miezaka mamantatra ny olona samy hafa amin'ny tena fa mety hampivelatra ny fomba fisainana ihany koa izany. I Andry ve izany e? Zay ihany ry Dada. Varian-dresaka tamin'izay ankizy namako izay koa aho ka miala tsiny aminareo mianaka e. Efa natory angaha Kanto? Efa natory izy ko. Fa mba lalina koa izany resakareo izany dia naharitra ora iray mahery ve lesy ko? Ankizy mbola tsy dia mahavantana ahy mihitsy izy io. Fa androany aho no niezaka nanamantatra azy fa mahaliana ahy mihitsy izy e. Ka mponina ety ihany angaha izy izany le ty e? Ehe. Sady iray fianarana ao amin'ny lycée izahay. Raha tsy nahita azy ange ary dada ka tsy nahita vary hoentina mody e. Ka iza no anaran'izy izany lesy? I Haingo ny anarany e. Tsara tarehy ange izy ry dada e. Dia taraiky tao elah he. Izany eo ihany fa izy mihitsy no tiako ho fantarina fa entahan'ny ankizy izy dia mampalahelo ahy e. Te ho namany aho fa hifanampy izahay. Tsara rehefa mahay mifampitsinjo fa aza miadaladala fotsiny an! Aza matahotra dada fa tsy ho raraka tany akory ny anatr'i dada e! Hum, aleo aho aloha andeha hanokona an'ity vary ity e! Mandehana ry letsy e! Azafady hoe letsy ry Rato. Ahoana ity? Zo mba nahita an'i Haingo letsy ialahy fa mitady azy mafy aho. I Haingo iza moa izany e? Le tovovavy tsara tarehy ao amin'ny TAD iny letsy e. Le milanja orona sy jefijefy iny ve? Aiza kosa letsy no dia miangona ao aminy daholo ny haratsian-toetra rehetra. Hitako. Sa nahazo inona tany indray lty ty elah no toa lasa jamban'ny hatsaran-tarehiny a? Fa inona tokoa no tena hilalina azy e? Nifanao fotoana taminy aho androany ao amin'ny efitra famakiam-boky fa ohatran'ny tsy hitako ao izy e. Hay a! Dia voapetrapetraka sahady izany lah nefa vao androany nifanao fotoana tamiko. Marina eo ialahy fa mba te hifanampy aminy fotsiny aho e. Fa angaha manan'olana hono izy? Angaha moa ny olona voatery hiteny hoe izao ny olako vao fantatra fa manana olana eo amin'ny fiainana e? Ary lasa mpaminany indray ialahy izany a! Tsy sarotra letsy izany raha olona mifanerasera sy hitan'lah isan'andro a! Tonga dia hita eo amin'ny fihetsiny, ny fiteniny, ny fihetsiky ny manodidina azy. Diniho ange e! Iza izao no mba ankizy sahy manantona sy miresaka aminy eo? Iza no sahy minamana aminy? Fa tsy vao mandalo izy dia manao jery vilana sy mitakoritsika daholo ny rehetra. Dia izay ve izany ny olana hoy ialahy? Izany hoe raha azoko tsara izany dia tokony hinamana aminy daholo tsika araka ny hevitr'ialahy? Ka maninona moa? Tonga dia mitsara azy avy aty ivelany daholo isika ka avy hatrany dia manilikilika azy sy tsy te hahalala ny antony mahatonga azy hanao fihetsika manaitaitra sy somary manohitohina ny sasany. Mety ho izany fihetsika ataontsika aminy izany ange no vao mainka manosika azy hanao fihetsika hafa sy tsy zakan'ny foto-pisainantsika e! Satria mbola tsy fahitantsika sy noheverintsika hatrizay fa ratsy sy tsy tokony hatao. Satria efa hita izay maharatsy azy raha dinihina amin'ny saina tsy miangatra e! Ka maninona ary hoy ialahy no manao an'izany fihetsika tsy mendrika izany izy hein? Tsy noho ny ataontsika ihany ve? Ka inona anefa ny atony amin'ny valina ny zava-misy fa tsy avela amin'izao e? Amin'izay mba misy zavatra hafa miseho koa letsy eto amin'ny lycée ho jerena a! Hay kosa letsy izany tsy firaharahiana azy manjo azy. Fa nga ty azy elah no tena malahelo azy mafy mihitsy. Lazaiko amin'lah an, fa misy zavatra mahaliana any amin'iny sipa iny rehefa tena miresaka aminy. Tsara koa nge letsy ny mba mivelatra amin'ny zava-baovao eo amin'ny fiainana e! Mba mahalala zavatra hafa noho ny efa mahazatra isan'andro sy hatrizay. Mba hahalalana ny karazam-pihetsiky ny olona, ny tokony hataon'ny lahy manoloana ny fahasamihafana toy izany. Mba hafa indray izany fomba fijerin'ny lahy izany a! Ohatr'izany koa ve ny fomba fijerin'i Kanto ity? Hatrizay aloha dia mifanohitra amin'izany e! Fa hono hoa, mba mahaliana an'lah ihany angaha iny anabaviko iny? Aza saro-piaro loatra ialahy fa tsara ange iny Kanto iny e! Oltia. Saro-pisaina ny alina. Hitanareo hoe kanto ve za amin'izao? Misaotra betsaka. Manao ahoana i Haingo? Ary taiza ianao e? Manao ahoana nareo aloha e? Mbola nandeha tao amin'ny birao amin'ny prof de malagasy aho nilazany an'izany fihaonambem-pirenena momba literatiora malagasy izany. Angaha ianao mba liana amin'izany ka? Nahoana moa? Sa tsy mendrika ho an'ny literatiora malagasy ny zazavavy toa ahy? Aa, tsy izany kosa ange no tiako ho fantatra teo e! Asako! Ary ny namanao toa tsy niteny intsony nony tonga teto aho nefa henoko toa manasohaso ny endriko. Je me demande pourquoi? Izy aloha no Rato e! Iray classe izahay. Mba mitenena letsy ry Rato a! Tsy manan-kambara firy aho e! Satria tsy ny momba anao akory no resahako taminao vao tonga teo iny fa momba ny kanto anabavin'i Andry, izay mbola kanto lavitra araka ny anarany. Sady tsy misy idirako koa moa ny resakareo fa toa ataonareo kitrano an-tranoko. Ka aleo angamba letsy loha andeha fa rahariva letsy a! Andao ary letsy e! Ary tena masiaka amiko mihitsy iny namanao iny izany a! Inona izao ny resaka kitrano an-trano teo? Aza manisy sira amin'izany ianao fa andao hiala teto e! Be ankizy loatra eto ka manahirana ny resaka. Tsy tianao ho hitan'ny ankizy miresaka amiko angaha ianao? Tsy izany re fa mahasadaikatra ahy fotsiny ity jerijerin'ny ankizy rehetra mandalo ity e! Ianao angamba efa zatra ka tsy taitra amin'izany intsony fa izaho mbola manavao. Hum! Ny ahy izany efa sakafo isan'andro ka tsy mampihontsina ahy intsony. Ka andao ary fa toa tena mijaly be ery ity ianao. Hum, azo mitantana anao ve aho? Aleo aloha amin'ny manaraka fa mbola tena tsy vonona ny amin'izany aho. Eny ary e! Mba nitsapako anao fotsiny iny fa tsy tokony nataoko akory. Gaga aho mantsy ka. Maninona andao raha ery an-jaridaina ery ambadika ery e? Any sady mangatsiatsiaka no mangina no sady milamina ihany koa. Ndry! Fa taiza foana ity lahy ry Andry no izao vao misakafo atoandro a? Mbola varian-dresaka tamin'i Nengo ary Dada. Adinoko mbamin'ny ora fodiana sy ny hanoanako. Ary ialahy izany ange ka mora voahodina e! He! Tsy misy an'izany ry Dada fa mba mifanojo fotsiny ny votoatin-dresakay e! Ka na dia mifanohatra aza ny fomba fanaonay vokatry ny fitezana tsy mitovy a! Dia saika tsy nety tapitra ny resakay. Tandremo ry Andry a! Aza atao ambanin-javatra toy izany ny fianarana. Miantomboka amin'ny zavatra mahadinidinika ohatr'izany ange izy io dia mitombo rehefa elaela e! Efa hitany izao fa azony atao an'izao sy izao ialahy dia ho araraotiny rehefa tena misy zava-dehibe ilany fanampiana. Sady fantany sy tsapany rahateo fa misy fitiavana azy eo amin'lah. Sa tsy izany e? He. Dia asa aloha ry dada, efa mba nanafina an'izay azy ihany aho aloha hatramin'izao e. Raha momba ny fianarana indray, tsy hanindroa intsony ny fahataràka androany e. Mbola mila mianatra manao fandaharam-potoana aho izany. Izay mihitsy no tokony hataon'lah voalohany ka. Fa hono aho ry dada? Ratsy angaha izany mifankatia amin-jazavavy izany raha tena tia azy tokoa? Raha amin'izao taonan'lah izao an, dia tsy hitako izay maharatsy azy. Fa enga anie fotsiny mba ho tia e! Mba ho tena tia mantsy e! Izy izay tena tian'lah. Raha tsy izany, manjary mijaly anaty eo fotsiny ny lako. Ka atao ahoana moa ry dada ny manakana ny fitiavana rehefa tena tonga tokoa izy e? Io leroa an! Zavatra sarotra io an! Betsaka ny théorie fa ny fampiharana azy no sarotra e! Sady izao no hitako fa mety e! Ahoana ry dada? Mba fantaro tsara aloha izy raha azo hifanindrana lalana tokoa vao miroso amin'izany lah! Tsy vao omaly ve nareo no nifampiresaka ko androany lah dia efa miresaka fitiavana lalim-paka? Eny e, fa zao ange e, mbola vao eto am-piezahana mamantatra azy mihitsy aho dia efa tafiditra lalina sahady ny ao anatiko. Zao an, dieny mbola ety am-boalohany an, fero aloha na tazomy mihitsy raha azo atao ny ao am-pon'lah tsy hitroatra mba tsy hahajamba an'lah tanteraka, sao mantsy hanenina aoriana raha sanatria ka misy tsy fetezan-javatra an. Dia ataoko ahoana ary hoy dada e? Eo ange ilay olana e! Hum, ity angamba aloha heveriko fa mety hahomby e! Hum. Fero ny fotoana hihaonanareo an! Satria raha mihaona matetika loatra sy maharitra nareo dia ho teraka tokoa ilay fitiavana izay mbola tsy hainareo akory ny mitondra azy. Dia ahoana indray izany ny fomba ahafantarako momba azy amin'izany? Izy mantsy e! Aza maika letsy a! Mbola rahoviana vao tapitra ny taona e! Aleo hilamina dia misesy ozy nareo tanora zaiko. Mbola ho lena eo ihany lah fa aza dia taitaitra loatra e! Fianarana daholo ny zavatra rehetra. Io fitiavana io mantsy tsy mba misy sekoly fa samy mampianatra ny tenany. Fa raha tsy miditra koa nefa ialahy tsy hahita ny fomba fitondrana azy. Ty dady ty koa toa vao maika indray mampiasa ny saiko. Toa sady mampiditra no mamoaka. Lava izany fa zao ny fehiny a! Lanjalanjao ny fotoana iarahan'lah aminy sy ny fotoana ianarana. Mahaiza mifehy tena tsy ho voasarika amin'ny fakam-panahy. Sarotra izany fa mila ezaka avy amin'lah manokana e! Hay, tena efa amin'ny roa izao. Hiditra amin'ny telo aho izany fa efa tara ihany ko. Mandehana Dada fa hidiako ny trano e! I Dada no hiantsena sa za? Aleo za fa elah to mbola misahotaka be any ka sao adinon'lah eo. Zay fa lasa e! Inona ary re ny ataoko e? Dia hitan'i Haingo foana nefa zay mihitsy no tsy tokony hatao i Dada satria manamafy ny fitiavako azy izany. Raha tsy mahita azy aho anefa toa lasa any ihany ny saiko. Eny e, ezahana angamba ny hifantohana bebe kokoa amin'ny fianarana dia mba mety ho hadinoko ihany izy. Asa koa raha tena efa tsinjony hoe voasariny aho ka dia ataony mihitsy izay hanakekezako azy. Zao raha ty tsy maintsy ho any amin'ny ray aman-dreniny. Tsy ho anio aloha na rahampitso e. Aleo aloha eritreretina tsara izay lazaina sao dia hanenenana. Ndry, ary tsy kanto ve ry tazako miresaka amin'ny haingo ry? Ie. Ary toa mifandray kosa izany fijeriko azy roa izany ko. Angaha ary izy ireo tsy mianatra sa lasa miditra amin'ny telo koa? Aleo hevenako ato ambadiko ny tohatra ato henoiko izay resany. Inona no tena tian-dry ho lazaina fa maika aho eo no manao esoeso teny eo. Sao heverin-dry fa tsy fantatra izany tetikin-dry hanodikodina ny lohan'i Andry zo? Oadray! Fa angaha izy iny zazakely ka azo atao amin'izay itiavana azy? Tia ahy izy matoa miresaka be amiko et ça ne te regarde pas. Tch! Fa tsy izany ange no tiako ho resahana fa ny amin-dry sy Rado e! Inona indray izany atsanga tsy aman'orana foronin-dry izany? Ary tsy misy tokony hidiran-dry koa ange izany na misy na tsy misy e! Mba fantatry ndry moa fa tena tara be amin-dry Rado? Henoko ny resany tamin'i Andry aninkeo. F'izany hoe raha tsy tian-dry moa olona beau gosse be iny mety halaiko ho ahy ihany. Miteniteny foana. Hay ve ka saro-piaro ihany e! Tu vois? Dia veleso ary ny vy dia ny mafana e! Ndana mianatra sao tara. Mbola ataoko malala ny anarako. Kanto a! Ary ingahy ndry tsy nianatra e? Toa mbola tratra aketo? Tsy nisy prof izay dia amin'ny 3 vao miditra. Tovovavy mahatsiravina be iny ve ny naman'ilay? Sady manao an'izay manafintohina no mampite-hidaroka mihitsiny. Ndry koa ve dia resy an'iny e! Mafy be ange iny fa mody jerena hoe kely fotsiny e! Marenina eo e! Tsy nasaina nijanona teo na napotehako azy kely e! Aza mora misendoatra be ohatran'izany ndry fa mba diniho kely aloha izay nolazain-dry azy e! Ka izy ihany ange no tonga dia nanakan-dalana sy nilaza bobo tamiko teo dia tsy afa-niala e! Oka re izay e! Ary mandehana miditra any am-pianarana fa tara dia aza mieritreritra azy intsony. Hum! Fa tena tsy hitako mihitsy koa ange izay mahasarika anareo lehilahy amin'ny olona poakaty ohatran'iny e! Elah rery mantsy e! Tsy hisy afa-tsy elah rery ny manandran-doza miresaka aminy ato amin'ity lycée ity. Fa inona izao no maharatsy azy iny ka? Tsy mbola misy mihoatra azy ny tovovavy ato amin'ny lycée hatramin'izao. Raha ny bika dia ekeko. Fa ny ankoatr'izay. Fa inona ny ankoatran'izay? Andray! Ty angaha efa voan'ny ody fitia tamiko dia mirediredy? Ka ndry ange tsy mahalala ny momba azy akory nefa tonga dia mitsara azy ho poakaty e! Mba tsy mitovy hevitra amin-dry kosa aloha amin'izay ein! Humm! Elah ve moa tsy hanohatra ny hevitro hatrany? Aleo aho hamonjy ny fianarako ka! Rahariva mihaona dia mba andraso aho amin'ny 6 sao ilaozana mbola manenjika an'i kala haingo maivan-doha iny eo indray. I Andry a! Andraso kely letsy fa hiara-hody an'lah zao ah! Ndry! Fa misy dia alehan'lah nga eny an-tanànanay eny? Saika hindrana kahie an'lah letsy ah! Hanaovako an'le enti-mody sy fanadihadiana lahatsoratra nomen-dRamose omaly iny. Ataon'lah inona kahie e? Zavatra iarahana manao amin'ny groupe misy an'lah ange iny e! Ka tsy tiako lesy le mamatam-bonona fa tiako mba hoe efa manomana kely aho dia manakambakevitra fotsiny sisa no iarahana. Sady raha tsy diso aho, tsy elah ve mitondra ny laharana faha 12 ao am-pianarana? Zaka, fa maninona? Ka ray groupe ange izany tsika e! Hay! Fa rahoviana moa izy ity no aterina e? Mbola amin'ny latsinainy fa tiako atao miadana ny ahy e! Androany ange mbola alarobia e! Za zao saika hoe amin'ny sabotsy vao hiantso ny ankizy iray groupe amiko hiara-hanao an'izy io. Nefa moa ialahy izany ankizy iray miaraka amiko dia vao mainka aza izany tsara. Ka andao aro any amin'ny lisany fa mbola hody aho avy eo e! Andao aloha haka an'i Kanto fa efa sasa-miandry ahy izy izay e! Fa angaha moa ialahy ity tsy nianatra tamin'ny nanaovana ny lesona momba ny fanadihadiana lahatsoratra? Tsy tadidin'lah angaha ilay za nody iny fa fanina be e! Hay tokoa moa! Nefa izay tapak'andro kely iny letsika. Kanto a! Andao amin'izay raha vita izay ataon-dry e! Manahoana Kanto? Manahoana Rado? Ary mitady an'iza aty aminay kilasy ambany aty? Zay ange amin'ny herintaona vao manala bac e! Gaga anao ange no alehiko aty e! Zany an! Sambatra be aho zany fa manana garde de corps anankiroa hiaro ako! Ee, marina izany. Saingy efa hody izay izao ka veloma ary e! Za ange hoa hiara-hody aminareo fa sao misy manafika eny an-dalana eny nareo e! Ah! I Andry mantsy kelikely ain'izay. Eh, mba moramora kely ny vavan'lah fa sao azeraka eo ialahy a! Mety ho marina izany an! Sao dia heverin-dry fa tsy mpikotrana ary aty ka tsy haharo an-dry. Hindrana kahie amiko izy dia manara-dia antsika eo e! Hay ve! Ka inona no maresaka ry Rado ankoatr'izay a? Ngamba efa fantatrao ihany hoe ho an'Antananarivo za sy Andry amin'ny tapa-bolana. Efa raikitra nga hoe handeha any koa i Andry? Ie, efa nanaiky Dada. Dia hipetraka any amin'ny hotely izany nareo roalahy any sa ho aiza? Aa, zay ange manana trano any e. Dia any aminay no mivantana izay roalahy. Ndao koa ianao raha hiaraka aminay e. Ka hafiriana no hijanonanareo any? 3 andro farafahakeliny. Fa raha handeha ianao dia halavainao herinandro ny dia. Fa nahoana kay? Angaha kanto tsy mba leo mijanona eto Moramanga e! Zara aza misy antony hiakarana an'Antananarivo mba hijerena ny zava-baovao misy any indray ko sady mety ho tsara ny dia raha mba misy zazavavy miaraka aminay a! Dia hanapaka fianarana izany? Efa fialan-tsasatra ange amin'izany e! Rehefa avy eo dia ilazao Dada. Mino aho aloha hoe hanaiky izy e! Ary mety tena hahafinaritra be ny diantsika efatra any e! Efatra ahoana koa? Fa iza koa no fantatr'elah fa ho any e? Eny ho'a! Mba iza no namantsika any? Mbola tsy tena azo antoka, fa mino aho hoe efatra isika no ho any na mihoatra aza. Hay! Iza daholo izany ry ty? Mbola handalo ao an-trano hono izay handeha hanao ny fanomanana amin'ilay fifaninanana asa soratra atao any. Ary ho mari-pamangy izany tsika ato ho ato ko! Tonga nareo ty e! Fa ndana letsy mba alaivo le cahier fa za mbola hody a! Maninona raha mandroso e? Vetivety fotsiny satria enao misisika. Aleo alaiko haingana ary e! Ka ahoana? Andeha ve ho akanto e? Dia aiza izany ny vantana sa za koa mahazo makany aminareo? Mahazo makany soamatsara enao ka! Tsy ohatran'ny masadaikatra amin'ireo ray aman-dreninao ve izany ry Rado? Aa! Nareo telo mianaka ange fantatr'izy ireo e! Na dia hoe tsy mifampiresaka aza hatrizay. Efa nilaza izy ireo fa tsy misy ny olana. Dia anjaranareo izany sisa manaiky ny fanasako. Eny ary fa handeha aho izany e! Dia misaotra anao mialoha a! Tsy misy isaorana izany ry Kanto a! Fa nareo aza no isaorana manaiky ho namako ary indrindra fa ianao. Ty letsy le cahier Rado a! Ndeha hiaraka amintsika hono letsy Kanto a! Hay! Tsara izany fa mandehana amin'izay ialahy mody e! Jereo ny andro efa hariva. Rahampitso indray tohizana ny resaka. Eny ary e! Misaotra aloha amin'ilay kahie. Veloma daholo nareo! Veloma Rado! Oay! Ho avy izany orana izany a! Sao mba misy ela aloha indramiko e! Oay tokoa! Toa efa mitaika izy izany. Ty ny heliko ento aloha dia rahampitso avereno an! Misaotra betsaka ry Kanto fa mahavonjy ahy tokoa ianao a! Rahampitso izany e! Ndao ary e! I Andry a! I Andry a! Amin'ny firy ialahy no miditra izao maraina izao e? Aiiss! Fa maninona koa izao raha tsy mitabataba vao maraina eo e? Ny olona mbola matory, sady amin'izay tsy mba miarahaba akory. Ka ela be izany fa tara ange e! Fa mahafaty an-dry ve ny miarahaba e? Andro nitsingerenan'ny taona naterahako ange androany e! Dia inona izao no mba omen-dry ahy? Izany tokoa ve? Tsy mba tadidiko izany an! Hein! Sao mba mamorona koa ary elah? Fa tena marina ve izany e? Mandehana anontanio dada raha tsy mino ndry e! Mamorona haingana fanomezana ho ahy aloha vao mandeha mianatra ndry. Za koa amin'ny 9 vao miditra. Ent! Aiza ary aho no hiteraka fanomezana ho an'lah tampotampoka eo? Tsika koa ange hatrizay tsy dia zatra nankalaza an'izany e! Fa na izany aza, arahabaina izany elah mitombo taona araiky o! 17 taona moa izany sa 18 sa firy? Firy ny tian-dry? Aleo ihany elah 15 taona raha izany fa manomboka mandreraka ny miresaka milaka. Misaotra e! Ary mandehana amin'izay mianatra fa tsy misy hatoriako. Andry! Andro efa atoandro be nge zaho e! Sao heverin'lah fa tsy mbola be atao ary ato. Efa fantatro hoe mbola hampiry trano aho dia hanadio trano. Anio kosa mba fetiko dia tsy mba tokony hanao ninininona kosa a! Sady efa tsy nahazo fanomezana ve mbola matin-draharaha? Ka elah kosa nge tsy nampiomana sady tsy nampilaza mialoha tsinona e! Eh! Ho hita eo ihany izany fa any am-pianarana mihaona ka. Ndry! Fa marary ange ialahy no mbola eo am-pandriana eo ihany e! Efa lehibe ange ialahy androany e! Arahabaina letsy a! Misaotra ry dada fa tsy marary aho akory fa mbola te hatory fotsiny e. Fa inona indray izao no nampiasa saina an'i Lahalina izao ka? I Haingo ry dada. Maninona i Haingo? Nalahelo azy mafy aho alina ka nanjary te hahita azy. Ary ny tena mahavariana ahy dia izao, arakaraky ny hanaratsiana sy hanenjehan'ny kanto azy no vao mainka mampitroatra ny ao anatiko, ka mahatonga ahy hitady ny toetra sy ny soa misy ao aminy. Aza mitady lavitra intsony lahy. Teny iray ihany no iantsoana an'izany manjo an'lah izany e! Inona ry dada? Aretina ve sa inona? Tsy aretina leroa fa fahasoavana. Fahasoavana? Eny oa, azo lazaina ihany koa hoe fahoriana sy adin-tsaina. Fa inona koa ary izany lazain'i dada izany? Toa mampatahotra ahy izany e! Aza matahotra leroa fa lalana izoran'ny besinimaro izany a! Fa inona hoa izany? Dia inona no ataoko amin'izany? Fitiavana izany leroa ary tsy misy azon'olon-kafa atao eo amin'ny toeran'lah fa elah no manao izay hampetipety azy eo ko. Ohatran'ny tsy mba ho haiko izany ry dada. Aa, aleo aloha handeha hanao raharaha hieritreretako azy. Diniho tsara ao e! Aody ô! Aiza e olona ô! Mandrosoa letsy ry Rado a! Aza ilaozan'lah miantsoantso ao ivelany ao. Manahoana aloha e? Ah, manao ahoana lah? Hamerina ny kahie-ko angaha ialahy? Ary mba haingana kosa izy izany e! Nibosy be izany ialahy alina. Moramora aloha ialahy e! Koa raha tsy masinina letsy aho ka tsy mahalala reraka, dia izay ve dia ho vitako iny lesona lava be iny? Haingakaingana lah fa mbola ilaiko ange iny kahie iny mba hanaovako ny enti-modiko e! Ka tsika sy elah ange iray groupe e! Ka inona ary no atahoran'lah amin'izany? Fa ataon'lah rery angaha ny devoir? Fa ahoana? Ka za koa mila mijery cahier vao hanao ny anjarako. Ka aleo mba rahampitso e! Mbola tsy voadiniko daholo ilay izy. Ary inona ary ity ataon'lah? Avela angaha tsy andeha hianatra ny Toloza lany borosy trano? Aza be menomenona eo ialahy fa raha hendry ialahy dia ampio aho. Ka za ange hoa mbola hianatra e! Ary haka an'lah no alehako aty fa somary aloha kely fotsiny aho androany. Ka hiaraka ho any am-pianarana ihany letsy revy avy eo fa ampio tanana kely aloha. Ka aleo ary aho mafy fa elah miborosika. Manjary tsemboka eo aho. Elah zany mbola andro avy eo? Eny letsy e. Fa angaha le ty kanto tsy mahay mampiry trano sy manadio no toa elah daholo no manao ny zavatra rehetra? Ahoana letsy izy no tsy hay fa hitany hoe natory maraina dia natokony fotsiny ny vary maraina dia lasa izy a. Gaga aho mantsy ko. Vonona ny hampianatra azy angaha ialahy raha ohatra ka tsy nahay teo izy? Ie, zany indray ve ho ferana? Sy efa nampianariko tsara letsy izy fa sao dia tsy tiana eo ah. Tsy misy an'izany tsy tiana zany letsy rehefa misy tsy mety kely ah. Ny olombelona ange letsy ka tsy ampy kely daholo e. Tsy misy feno tanteraka izany eto an-tany. Ka raha ze zany fotsiny na mbola misy zavatra hafa maro aza tsy hampaninona ahy akory sady tsy hampiova ny fitiavako azy letsy ah. Ha! Tsy misy mahalala ny rakitry ny fo marina rehefa tsy aseho ety ivelany izy a! Ka ny mahavariana ahy dia naninona no tsy naseho an'lah tamin'ny kanto izany zava-dehibe sarobidy izany? Eh zany izy hoe sarobidy letsiko. Mila fahaizana sy fahasahiana lty milaza an'izany a! Sady rehefa voalaza izy dia ohatran'ny mena ny lanjany ao anatiko. Tiako mantsy le mahatsapa ny fidobodoboky ny foko rehefa mahita azy iny. Na izy rehefa miresaka amiko na le mitsiky kely amiko e! Zany e! Mety tsy hidoboka mafy be tsony ve ny fon'lah raha fantany zany hoe lah? Iza no mahita? Tsy haiko aloha e! Mbola tsy tiako hiova fotsiny ny zavatra rehetra fa aleo aloha hankafy amin'izay efa hitako sy tsapako fa tsara. Matahotra koa aho sao tsy tia ahy izy dia hijaly eo aho raha tsy mety hiresaka amiko intsony izy ko. Eiss, tsy afaka mitoky teny fantatra aho fa tsinjoko amin'ny firesany sy ny fihetsiny fa misy fitiavana kely an'lah koa izy e. Fa mety matahotra kely toa an'lah koa. Efa niresaka angaha nareo momba an'izany? Tsy dia momba an'izany mivantana aloha fa izany hoe ny azoko lazaina an'lah an, dia tsy mankahala an'lah izy. Ataoko fa hatreo ihany ny azoko lazaina. Aza matahotra elah fa ho tsara tahiry ny tsiambaratelon'lah raha tian'lah e. Ah! Hay misy vahiny sady ato! Maraina izany a! Manahoana se? Rado moa? Manahoana dadan'i Andry? Manahoana ny fahasalamana? Tsara ihany lesy fa misaotra. Ary angaha mbola tsy handeha nareo ka? Mbola miandry an'i Andry lasan'andro aho fa handeha ka! Eh eh! Ary elah koa angaha handeha amin'ilay fihaonambem-pirenena any Antananarivo? Ie! Any aminay ange Andry sy Kanto no hivantana e! Nga mbola tsy nolazain-dry zareo? Hay ve elah le naman'i Andry nolazainy fa tena tsara fanahy e! Dia mba tsy nampoiziko letsy. Tena misaotra betsaka letsy a! Ary aiza izao ny ray aman-drenin'lah? Eto ihany sa any Antananarivo? Mivezivezy eo ry zareo ka. Ela letsy izany tsy nahita an'i dadan'lah ko. Mba manao ahoana izy any? Any izy any. Mbola tsara ka. Tsy dia marary loatra fa ny tosi-drà no miaka-midina eo e. Eo itovizan'ny zokinjokiny ko. Fa tsara rehefa salama leroa. Dia mba ampitao any letsy ny fisaorako azy ireo a! Mbola tsy maintsy handalo any ihany aho rehefa misy fotoana. Fa zany hoe mampilaza mialoha an'lah ihany aho amin'izay dia miaraka mankany tsika satria tsy hitako ny tranonareo hoe tiako. Raikitra izany e! Ampitondrao an'i Andry fotsiny ny hafatra a! Hafatra inona indray izany kononkonononareo mianaka ato izany e? Hay ve ka i Rado le naman'lah ampiantrano anareo any Antananarivo e? Fa angaha mifankahalala nareo? Fantatro ny ray aman-dreniny ka. Hay ve? Mbola kely Rado no hitako farany. Izany hoe tsy dia kely loatra akory fa angamba teo amin'ny 14 taona teo e. Tsy dia niova firy izy ka mbola tadidiko. Ireo ray aman-dreniny no tena namako fahiny e. Ianareo dahy aza ange fahiny efa nijanona 3 andro tao amin-dry zareo tamin'ny reninareo narary e. Izany ve? Mbola tany Antananarivo isika nipetraka tamin'izany saingy efa ela izany ka tsy mahagaga raha tsy tadidin'ny lako. Hay. Tsara izany fa aleo aloha izay ry dada andeha sao dia tara. Marina tokoa izany e. Ndao ary nareo e. Raha atoandro mihaona dia mahazo toraka izy a. Misaotra dia mandra-pihaona tompoko. Mba tena tsy nampoiziko indray iny e. N'inona ity? Hay ve ka raha miserasety ny dadanareo e? Ka tsy vao mainka tsara ve izany? Amin'izay afaka mijanona elaela any Antananarivo izahay sy Kanto, sa tsy izany? Marina izany. Amin'izay koa afaka mahita an'i Kanto elaelako. Mba te hanadino vetivety ny fianarana letsy aho. Fa mba te ho faly sy ho sambatra eo anilan'i Kanto. Kanto. Ary elah ve mba mino ahy sa variana mijery inona any aoriana any no toa mitoditodika eo e? Maninona hoe elah? Hay variana mijery olona kay fa za koa no adala. Fa tena tia lah ve aloha izy iny e? Marenina eo letsy elah fa sao misy maheno na heno eo dia ho rava daholo araky ny tenin'lah ny hatsaran'ilay fitiavana miafina. Sao mba areti-mifindra izy ity l'ty a? Ka inona aloha ny ataon'lah fa ty izy eto tany manatona antsika e? Sa aleo lesy tonga dia andeha hamonjy ny efitrano fianarantsika dia eo nareo mankafy ny fihaonanareo indray a. Tsy manome tsiny ahy intsony izany lah raha tia azy a. Aza mieritreritra sy miraharaha izay vavako sy ny vavan'ny olona letsy a. Fenoy ny ao am-pon'lah dia an'lah ihany ny safidy. Fiainan'lah io fa tsy ahy akory. Mino aho fa efa lehibe lah. Efa lehibe isika hoe. Zay zany ko. Lasa aloha. Ary toa tonga dia lasa ny namanao vao nahita nanatona anareo? Mampatahotra be angaha za ry Andry? Ah, tsy misy an'izany ry Haingo fa mbola maika hamita devoir hono izy dia niditra mialoha. Sady mba te hamela antsika hiresaka irery. Manahoana aloha ianao e? Manahoana i Andry? Salama tsara? Angamba. Ahoana izao fahitanao ahy izao? Ny endrika ivelany ange matetika mamitaka ry Andry e! Fa ohatran'ny salama ihany aloha ianao avy ety ivelany fa asa ny ao anaty? Za koa tsy mahalala an'izay ao anatiko ao fa raha izay ny fahitanao azy dia izay izany. Hay! Fa ahoana koa ary izany? Inona no tena marina e? Ka tsy haiko e. Fa avelao any izany fa mandreraka fotsiny. Eny ary e. Inona ary ny vaovao e? Ny vaovao ve? Fitsingerenan'ny taona nahaterahako androany. 17 taona aho izao. Marina ve? Bon anniversaire ary e. Dia etsy aloha roako e. Andray. Fa maninona no roanao amin'ny molotra? Izay mba tiako. Tsy tianao nga? Tsy hoe tsy tiako fa ohatran'ny tampoka tamiko fotsiny. Misaotra ry Ainga. Tsy misy fisaorana. Fa inona moa izany no tena isaoranao e? Le oroka sa le fiarahabana? Izy roa miaraka. Mbola azoko averina ange raha tianao e. Asa, aleo amin'ny manaraka fa andao aloha hiditra any am-pianarana e. Amin'ny firy ianao ary no hitako e? Tena sempotra be andro an fa raha sendra mifankahita dia miresaka moa raha tsy mifankahita dia rahampitso indray. Andray kosa e! Fa angaha tsy hoe rahariva indray? Mbola be atao be ary haingo fa rahampitso indray a! Ka za te hiresaka elaela aminao ko. Andao aloha hianatra fa mbola be ny sisa. Eny ary ko! Mazotoa izany. Fa zao. Hein, inona? Ary aza tazomina mafy ny tanako fa isika ange tsy maintsy samy mandeha mianatra e! Tsy manaiky aho raha tsorohanao ohatran'ilay nataoko anao teo. Fa raha hitan'ny ankizy eto ve tsy hiteraka resa-be eo? Ko maninona? Oviana moa ny ankizy no tsy miresaka? Hamorona aza ataoniko. Sa menatra ianao raha fantatra fa miaraka amiko? Fa angaha moa isika miaraka e? Ka na tsy miaraka aza fa mba androany fotsiny e! Eo ary e! Tsy hanaiky mihitsy mantsy ianao an! Izay izao dia maninona? Rahariva mitady anao. Hay efa ato sady nareo? Ie, mba nirava aloha izay androany. Lasa niara-nanao devoir any ambony any Rado sy Andry. Ary Dada angaha nahavita asa sahady ny tao nody aloha androany? Ka nandeha niantsena aho retsy a! Tsy dia be asa loatra androany e! Hay! Inona izany nentin'i Dada ho anà? Reto e! Reto misy mofo dia amelao eo koa i Andry sy Rado a! Sa tonga dia ateriko any ny an-dry zareo? Humm! Aza elingelenina aloha ry zareo fa rehefa vita ny asany ao an, mihinana izy avy eo e! Misy olona izany fa mandehana jereo anie e! Humm! Iza koa ary izany? Hihaingo? Manahoana Kanto? Ao ve akia i Andry izay? Manahoana? Ataonao inona izy? Misy ilako azy. Tsa! Mbola sahirana be izy ka tsy afaka ny hiresaka aminao. Misy hafatra? Efa rendez-vous nomeny ahy izao fa mandehana ilazao izy hoe efa ato aho. S'il te plait akia. Fa iza izao ry Kanto a? Za ihany tompoko. Manahoana tompoko ô? Tsy mahalala fomba mihitsy kalan'ny ity. Tonga dia miditra tsy ampandrosoana akory. Kondria ela beko. Hihaingo ny anarako tompoko. Naman'i Andry akaiky aho. Mifanao fotoana izay izao hariva izao ka sao mba azo ilazana izy hoe efa tonga ato aho. Mahatsiravina. Shh! Moramora ry Kanto a! Mandehana ilazao i Andry raha izany e! Hay naman'i Andry ianao? Eny tompoko. Efa ela ve? Ah, vao haingana ka. Tsara kosa izany ko. Tsy dia mba hitako manana namana tovovavy loatra mantsy i Andry ka gaga ihany aho. Ratsy ve izany hoy ianao tompoko? Aa ka. Mba mahavariana ahy fotsiny e. Mahay mifandray aminy tsara ianao izany. Za koa ange tsy mba mana-namana e. I Andry ihany izao no mba tena namako. Hihaingo. Manao ahoana ianao? Efa nihaona ange isika e! Hay moa! Haninona aty ianao? Hanatitra an'ity mofomamy ity aho, dia ity fanomezana kely ity ihany koa. Ooh hay! Andray ry Haingo! Efa nateranao mofomamy aho dia mbola omenao fanomezana koa. Sady toa tena tsara fonosana mihitsy izy izany e! Mangirangirana Tsy hitako izay lazaina marina e. Bon anniversaire ry Andry a! Misaotra betsaka. Manomana asa ho entinay any Antananarivo izay sy Rado ao ambony ao. Ka ndao raha hiaraka any tsika raha tsy maika ianao e. Ndao ary e! Za koa mba hiara-nomana aminareo. Hum! Dia inona no vitan'i la sy Rado ao raha ho any koa kiala an'io? Hihaingo ny anarako azafady. Tsy maintsy manomana miaraka aminay izy fa ndeha hanatrika an'ilay fihaonambe hiaraka amiko e! An! Andry akaiky o! Dia lazao koa fa ho any amin-dry Rado hiaraka amintsika izy e! Tsy ho any re izy e! Aza matahotra ndry. Fa maninona ndry nefa izy e? Eny ho'a! Tsy tiako fotsiny ny toetrany e! Andao hiakatra ry Haingo a! Fa inona ary ity toetra ratsy asehon-dry ity ry Kanto a? Toetra ratsy inona ry Dada? Ka eo imason'olona eo no mampiseho amin'ilay olona hoe tsy tian-dry izy ko. Ka zany no marina ko. Inona no hiatsarako velatsihy amin'izany eo hozy Dada ka? Naman'i Andry ange iny e! Tokony mba hajain-dry ihany ny safidiny. Olona ohatran'iny ve mba atao namana ry Dada e? Eh eh, aza dia mitsaratsara olona ivelany ohatr'izany ianao ry Kanto a! Misy antony io matoa i Andry nifidy azy. Humm! Efa nasian'iny vehivavy iny mihitsy ny sain'i Andry ry Dada a! Efa galifantsy be ange ny fijeriko anazy iny e! Mahatoky an'i Andry aho ry Kanto a! N'iza n'iza mifanerasera aminao a! Tsy iny mihitsy akory no hanovanao raha toa ka sanatria ratsy iny olona iny fa anjaranao ny mijery izay tsara ao aminy ary manova azy tsikelikely raha ilaina izany. Sarotra amiko izany ry Dada a! Ary raha ny amin'i Andry indray, tena efa jamban'iny tovovavy iny mihitsy izy raha ny fahitako azy. Mety ho fanandramana tsara koa ange izany ry Kanto e! Fanandramana? Eny oa! He! Ary dia ampirisihan'i Dada mihitsy angamba i Andry raha izany. Humm! Tsy mampirisika azy mihitsy aho e! Mamela azy hanana ny safidy malalaka fotsiny aho sy mba hiaina ny fiainany ho fianarana ho azy ihany koa izany e! Dia asanareo izany ko! Za moa haninona fa tsy hitazana fotsiny eto. Fa ny tena tsy tiako a, dia ny hiaraka amin'iny any Antananarivo any. Hum! Eh eh, ento mora ny fiainana anaka. Manjary miferinaina amin'ny zavatra tsinontsinona ndry. Mbola ho lavitra ange ny aller kanto e! Eh eh, aleoko hoa aloha hiakatra any amin'ny efitranoko any mba hianatra fa mandreraka be izany resaka izany ka. Mazotoa ary e! Ary tena tsy tia mihitsy ny zandrinao a! Tss, miala tsiny ho azy re ary Haingo a! Aza dia eritreretina be loatra izay lazainy fa saro-piaro amin'ny anadahiny izy. Hein ka vonona hiara-hiasa amiko sy Rado ve ianao izao aloha e? Rehefa eo ianao dia vonona foana ary Andry a! Sao dia tokony handeha hitady labozia any ambany aho aloha e? Marina eo elah fa hiasa ny atao eto letsy e! Ka raha lozanareo miresaka zavatra hafa eo moa inona no zava-bita eto? Hum. Hay moa mbola tsy fantatr'elah fa i Henky koa handeha hiaraka amintsika ho any Antananarivo? An? Dia ahoana izany? Aza matahotra elah fa tsy hiray trano amintsika akory izy ka. Manana hafanana aho dia any amin-dry zareo aho no hamantana. Fa hanatrika an'ilay fihaonambe nefa ianao? Ie. Tsy tokony ho any angaha ny fijerinao ahy? Ha, kosa e. Tsy niteny an'izany aho fa mba te hahalala fotsiny. Ary ok izay ny fanontaniana fa ndao hotohizana ny asa e. Taiza moa isika teo? Ka atao asa hitambarana angaha izy ity? Tsy dia tena hoe hitambarana fa mba hampitahaina ny asa hoentina any e. Mety aminao izay? Sady mba mifanitsy eto koa isika e. Izany hoe samy mampiseho ny asa soratra nomaniny dia tsaraina miaraka mba hahatsaratsara azy. Diso kely elah. Fa ahoana? Tsy dia hoe tsaraina fa samy mifanome soso-kevitra hanatsarana an'ilay asa soratra. Sady mianatra tsika amin'izay. Hay! Raha izay dia ekeko. Raikitra izany e! Efa nentiko ato ny ahy. Izany hoe izy ity tsy mbola vitako tena madio tsara fa mbola mikorontana an! Tsy maninona izany fa mbola fanomanana ange ny androany e! Ty ary e! Maninona raha tonga dia vakiana ny asanao dia raha mandinika eo e! Mety izay, sady mba tsy mandany andro be loatra. Fa hono hoa? Ahoana izay ry Andry? Fa ahoana no tonga dia nitondranao ny asanao nefa aho mbola tsy niteny n'inon'inona taminao momba ny andro any hariva akory? Ka za any am-pianarana na eny an-dalana eny no mieritreritra sy manoratra an'izay ho entiko amiko. Noho izany dia manaraka foana izy ity. Ary tena efa mpanoratra mihitsy ange ianao e! Tsy nampoiziko marina e! Mbola be ny zavatra tsy fantatrao momba ahy. Mino aho fa havelanao hahafantatra an'izany misterinao izany aho e! Aza matahotra fa ianao no voalohany hahafantatra ahy raha tianao. Ee. Aza variana fa mitady hivoana ange ny resakareo e! Ianao ange no nanomboka teo ry Rado e! Eny indray ary e! Ka vakio amin'izay hono ity izy fa tsy. Ao ary e! Hum. Voalaza fa tsy nohariana mitovy ny olona rehetra, teraka, zaza, tanora, antitra ary maty. Nefa hoy aho, Ny ankamaroany tsy manaiky izay fitoviana izay satria samy hafa ny sary hita ety ivelany. Nahoana angaha? Any ka ny ao anaty avy aza no voatefin'ny fono ety ivelany izay mamitaka tokoa ho an'ireo manao ny hafa ho ratsy. Fono ivelany izay volen'ny fitaizana fony mbola zaza ka ireharehan'ireo nahazo doka sy soasoavin'ny fiarahamonina satria voafaritra fa fakan-tahaka tsara ho an'ny besinimaro ary tokony ho lasitra tsy maintsy hanamboarana ny sisa rehetra. Ny sisa rehetra izay tsy ekena fa fanetriben'ny tany hono ka tsy maintsy ahilika sy andosirana toy ny fasam-bao ka na inona na inona ataony dia mihoatra ny fefy Voafaritr'ireo nalaina ho fitaratra, izay mihevitra ny tenany ho tsy mba manao ny tsy mety na oviana na oviana. Izy ireo, izay tsy mba mety hifangaro amin'izay tsy mitovy fomba fijery sy fomba fisainana aminy, satria mantsy ny hafa raha tazaniny dia toa notazana avy amin'ny tany ngazana, ka ny tafio-drivotra sy ny hainandro no efa nanamaina izay mba kely sisa tsara tao anatiny. Ary toa tsy misy miteny nareo roalahy? Fa angaha vita? Zaiko, inona indray no vakiako eo intsony? Inona aloha mba hevitrareo e? Ahoana ny fahitanareo azy? Tsy nampoiziko. Fa inona koa ary reto manjo anareo reto e? Tsy azoko mihitsy. Za koa aza mba tsy mahazoko. Lahatsoratro ve no tsy azonareo sa ny inona e? Aa, tena azoko tsara mihitsy ny lahatsoratra nosoratanao fa tsy nampoiziko fotsiny e. Nareo koa toa mampatahotra ahy. Tena tsy mety mihitsy angaha ilay izy teo sa ahoana e? Tsy hoe tsy mety fa ohatran'ny hoe tsy ianao no nanao azoko. Fa iza indray no tadiavinao nanao an'io? Miala tsiny aloha ry Haingo fa tena tohina mafy ny foko teo am-pinoana an'ilay asa soratra nosoratanao teo a. Tsy azo atao moa ny miteny hoe diso tsara ilay izy fa izay izao no tena tiako lazaina. Aiza kosa no dia hoe diso tsara e? Tena marina e. Zavatra mbola tsy misy fanombohana sy famaranana io kosa dia hitako hoe somary mikorontana angaha ny hevitra ao anatiny e. Moramora aloha. Aza asaina manao fakafakao sy tsikera ho eto izahay a! Koa raha izany ve no hahatsara azy maninona moa? Za aloha tsy te hanova n'inon'inona intsony e! Avelao amin'izao fa zao izy no mampiasa saina. Mampiasa saina ahoana? Za zao mbola niandry toy ny teo satria te haheno ny hevitra aho nefa tsy fantatro hoe misy tokony mbola holazaina ve sa tsia. Dia manjary maminavina ny tohiny fotsiny aho. Ka zay letsy ny tanjona, ny ampiasan'ny mpitsara ny sainy. Mampiomehy akory reto nareo. Ka raha hoy izy hoe tsy ampy ny lahatsoratra ao dia ahoana? Asio fampidirana sy famaranana dia zarao roa e. Amin'ny ankapobeany, amin'ny voalohany dia milaza ohatra iray amin'ny fizarana faharoa. Le teo ihany izany fa somary zaraina fotsiny e. Misaotra betsaka fa tsy ovaiko izany an! Ka zao ange izy no misy tsirony ry Haingo e! Tena hoe ny zavatra tsapanao no soratanao fa tsy namboamboarina. Sady mbola ampiako hoe ny rakitry ny fonao no miseho fa tsy misy fangarony. Izany ve? Ka tsy hita be ao daholo ny momba ahy izany e! Tsy misy lavorary eto an-tany ry Haingo a! Nefa tsy misy tsara mihoatra ny teny tsy miolaka sy tsy be sasiny. Rehefa hevitr'olona roa be zao moa miady amin'ny hevitro, hahita lahatra intsony aho. Amboariko rehefa miainga ny fanahiko. Mety re io ry Haingo fa aza matahotra a! Ary andao amin'izay ianao aterina fa alina ny andro e! Afaka ny hahita anao ve za rahampitso? Ny hariva angamba. Avy mianatra fa mbola tena be devoir sady mila tena mianatra mihitsy isika. Ko manina raha miara-mianatra? Tsy dia mety loatra angamba izay satria tsinjoko sahady fa tsy hisy fifantohana amin'ny fianarana ka. Eny ary aloha raha dia matahotra mafy ianao e. Ndao amin'izay ry tsikidina e. Ndao ary e. Ry Andry a! O ry Andry a! F'angaha ialahy tsy hianatra maraina e? Ah, manahoana Dada? Manahoana? Fa amin'ny firy izao? Ah, dray leroa. Efa amin'ny 6 latsaka 10 ange izao ity e! Fa maninona koa ary aho izao vao tairin'i Dada e? Za ange ka miditra amin'ny 7 e! Za koa ange vao teo no taitra e! I Kanto no tafafoha voalohany tao dia efa lasa nianatra nihazakazaka any izy ko. Dia maninona hono ihany tsy notairiny? Hum, mba alamino tsara ireto cahiers entin'lah fa toa Korontana ery anie izy izany e! Efa misy sakafo nomanin'i Kanto ao ambony latabatra ao fa mihinàna kely aloha rehefa avy misasa ialahy sao ho faty noana any am-pianarana any a! Ka efa tara be ange ary Dada e! Aa, hisasa fotsiny aho dia tonga dia hanainga ka! Ka efa tara ihany leroa fa izay 5 na 10 minitra elanelana amin'ny fihinanan'lah sakafo maraina ve hampiova inona amin'ny fahataran'lah e? Sady tsy ho afaka hiasa tsara ny sain'lah raha noana lah. Rahoviana letsy vao amin'ny 12 a? Tena niari-tory be koa alina e! Sady tsy nahita tory indray avy teo raha tsy efa tamin'ny maraindraina. Mahasosotra mihitsy izany. Hum. Fantatro fa mbola nanidina tany amin'ny haingo ny sain'lah matoa elah tsy natory ko. Mihasarotra izy ity ry dada. Efa lasa lavitra angaha? Hein? Tsy haiko e! Io moa leroa samy nandalo teo daholo a! Izany hoe samy manana ny azy ny tsirairay ka tsy ho afaky ny haka ny toeran'lah a! Ialahy ihany no afaka tena hamaha ny olan'lah raha misy izany. Mba manorotoro izay heveriko fa mety amin'lah fotsiny aho indraindray. Aza adinoina fotsiny a! Mbola hanao fanadinana lehibe nareo amin'ny faran'ny taona ka lanjalanjao tsara ny fitondrana ny fitiavana mba tsy handratra e! Nefa koa aza dia matahotra ny haratra sao manadino ny miaina eo. Zao ange ry dada no tena mampanahy ahy e. Sao ho lasa any aminy daholo ny saiko manontolo rehefa tena miaraka izay. Zao aza moa vao dingana kely iray ny vita dia efa lasa any daholo ny momba rehetrako. Efa namboraka tamiko ihany lahy ry Andry a! Ka dingana inona moa izany ity raha tsy mahadiso ka? Efa nifanoroka izahay sady efa fantany fa tia azy aho ary efa nanaiky ny hanoroany ahy indray amin'ny manaraka. Hay ve izay izany e! Ka maninona moa izany ka? Ka tsy efa zava-dehibe ve izany hoy Dada e? Tsy ho afa-mihemotra intsony aho izany. Fa angaha moa letsy mety izany mandroso mihemotra izany a? Ka zao ange ry Dada e! Tsy hitady zavatra hafa indray ve izy amin'ny manaraka? Za mantsy ohatran'ny tsy mahavita manda izay angatahany loatra. Aza tonga dia miteny an'izany lah fa manjary tsy manana ny hevitra elah intsony ange elah e! Nefa mba lehilahy ihany. Aza manaiky ho tarihany amin'ny ratsy fotsiny e! Banjino ny tanjona napetraka elah tamin'ny voalohan'ny taona dia tsy mivily lalana lah. Dia atao ahoana ary izany e? Hum, za tsy miteny hoe mora izany théorie be lazaiko izany fa mba henoy ihany ny feon'ny fieritreretan'lah dia miresaha matetika koa nareo. Lazao azy daholo izay mba hetahetam-pon'lah fa olona nianatra izy e. Mino aho fa ho azo ny tebitebin'lah sy ny laharam-pahamehan'lah eo amin'ny fiainana. Ka zao ange ry dada e. Ny vavako fotsiny no mody mandà fa ny ato an-tsaiko a. Efa vita tanteraka. Zao a. Efa mifidy fefany aloha zao. Mandehana lah mandro de misakafoana fa sao de tara ny ora fidirana amin'ny manaraka indray tsy tratran'lah eo. Mandroa mihitsy amin'ny rano mangatsiaka izao maraina izao de sasao ny loha raha mitady hamay fa ho hitan'lah eny ihany ny hanaovana azy e. Lany andro eto fotsiny tsika ko. Mety ho tafavoaka ihany ve ary dada? Zay hoa aloha atao. Tsy ho voafehin'lah anio de anio zany. Mifanaraha tsara aloha nareo an de aza atao matetika ny fihaonana. Ka za mihitsy no lasa te hahita azy fa nga tsy loza ry dada? Ka izay no tian'ny fon'lah atao fa ny sain'lah no tsy maintsy ataon'lah izay hampandresy azy. Dia izay ilay tena tolona amin'izy ity. Amin'ny voalohany ihany ange no toy izany fa rehefa avy eo milamina foana io e. Izany ve ry dada? Eny oa. Tsy andriko ery izany marina. Aleo aloha ary aho andro fa sao dia tara fidirana faharoa eto e. Andana leroa. Andao amin'izay ho any amin'ny rado tsika ry Andry fa sao dia tara be eto ka ho hariva vao tonga any Antananarivo a! Inona koa ary ty mahamaika an-dry eo e? Odry, fa nga elah tsy mba maika ny hiakatra mba hahita zava-baovao ka? Te ho any fotsiny aho fa tsy dia hoe maika akory e. Sady mbola hiandry an'i Enga ange vao mandeha e. Hum! Hay tokoa moa kala adala iny mbola andeha hiaraka amintsika any e. Izay indray ianao. Fa maninona koa anefa iny nasianareo any e? Dia lazao koa fa normal koa iny naman'lah iny. Tsy hitako mihitsy izay mahafatifaty an'lah amin'iny olona tsy mitombina iny. Misavoamboana. Mahamenatr'olona na dia ny mahita an'lah miresaka aminy fotsiny aza. Ka mety ho izay mihitsy ange ny itiavako azy e. Fa tena marina ve fa tia an'lah izy iny e? Hein! Amin'izay ange za tsy manana rafilahy e. Iny angaha hoy ianao misy sahy mijery sa misy sahy manadala? Arery iny amin'izay. Humm. Tena miala tsiny aho fa tsy tia olona ohatran'iny e. Tena miala tsiny aho fa tsy tia an'iny olona baribary iny marina e. Hum. Mba mpanavakavaka koa ty ndry ty a. Olona ohatran'ny olona rehetra ange i Haingo e. Satria elah efa jamban'ny fitiavana azy ka tsy mahita fa olona tsy ohatran'ny olona rehetra i Haingo fa tavam-borondolo. Satria koa ndry efa jamban'ny tsy fitiavana azy ka tsy mahatsapa fa ny fialonan'ndry azy lasa nanakaiky ny foko no mahatonga an-dry hanaratsy azy. Tandremo anefa fa mety handratra ny fitenenan-dry ratsy azy a. Humm. Dia aleoko tsy miresaka tsony tsika raha izany fa tsy mitovy safidy tsony e. Olona ohatrin'iny koa ve dia ialonako? Mba ny hafa hay. Ary aza roritina lava be tsony izany resaka izany fa mandreraka be e, sady tsy mitondra mankaiza. Hay fantatr'ialahy ihany fa tsy mitondra mankaiza ny momba an'i Haingo? He! Ka inona no mbola iarahan'lah aminy? Aza milaza izay tsy nolazaiko an! Ka valio ary ny fanontaniako e! Sarotra valiana angaha izany? Or kanto a! Fa mampaninona an-dry na miaraka izay na tsy miaraka e an! Mba tiako ho fantatra fotsiny. Humm! Soa ihany fa misy an'i Rado any. Za ve hitanjy ireo fotsiny? Hianatra ny aleha any e! Hihaino ahy e! Fianarana daholo ange izany ry kanto e! Ny inona no fianarana? Ny fitiavana, ny fandeferana, ny fijerena ny hafa, indrindra ny fanajana ny maha samy hafa antsika satria tsy natao mitovy ny olombelona. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Ny hafa. Tantara indray miseho, nosoratan'ny Dokotera Rakotondramiarana Tantely. Novelomin'i Rakoto Nofy Eric. Niaraka tamin'i Rojo Ranaivoarisoa sy Nanja. Naman-tontosa, Saholy Rakotomanahary.